faliana indray tompo-klasy tompoko vavy no hiarabako anao amin'izao ora sy fotoana izao mpanazana trano no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Tao Tolaniaro no namarana ny filo Andry Rajoelina mivady ny fitsidiparitra nandritra ny atelona tany amin'ny faritra Anosy sy Androy ny sabotsy 2 septambra 2024. Tamin'io nametrahana ny vato fehizoro mariky ny fanombohan'ny asa fanamboarana ny morontsiraky Libanona. Mbola ravoavy sy Tsirako Torsan. Asi fanamboarana sy fanajariana ho toeram-pitsangatsanganana kanto ny morontsiraky Libanona. Ny filoha Andry Rajoelina mivady no nitarika ny lanonana fanombohan'ny tetikasa. Ny fanajariana dia natao hamaly ny filanimponina sy ny vila fampandrosoana ny faritra Anosy. Isan'ny laharam-pameana ao anatin'izao tetikasa izao ny fiarovana tora-pasika tsy ho simba, ny fikajiana ny tontolo iainana ary ny fametrahana ireo foto-drafitrasa maro manaraka ny toetrandro mba hisariana ny mpitsangatsangana sy ny mpizahan-tany. Ho toeram-pitsangatsanganana malaza i Libanona, toeram-pialamboly koa, ahitana faritra fanaovana fampisehoana, toerana fialana hetaheta ary hisy ny connexion wifi mamaimpoana mivokatry ny fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ny tsy miakina. Mba misy toerana mba ahafahan'ny tanora maka rivo-dranomasina. Tonga eto amin'ity toerana ity tsika ametraka tantara, anorina, anatsara, antia plage ny Libanona ity. Manomboka androany, anomboka ny asa, fa ny olona rehetrarehetra manerana ny Madagasikara dia ho voasarika ary ny olona rehetrarehetra zay tonga eto Tolaniaro dia tsy eto Fort Dauphin tsy maintsy maketo Libanona satria dia ataontsika mamirapiratra, mahafinaritra ary tena anamarika ny tantaran'ny Tolaniaro. Anisan'ny noresahan'ny filoham-pirenena tao Tolaniaro ny momba n'ilay fanafaran'ireo entana tena ilain'ny mponina andavanandro. Nambarany fa olana amin'ny fotoana fohy ny fanafaram-bary. Efa tonga ao ny vary dia ny ampahan'ireo tonga dia alefa eto Fort Dauphin mba hampiena ny vidy vary ho anareo vahoaka eto Tolaniaro. Mety sa tsy mety? Ekena sa tsy ekena? Asotehaka mafy be ary. Dia rehefa mitondra indray tsika hoe ampidina ny vidim-bary dia hoy izy ndray zareo hoe aza manafatra vary aloha aloha mamboly vary. Dia hoy izy zay hoe andrasana vary vokatra afaka roa taona zany vao ampidinina ny vidim-bary. Taraiky nareo ara zany. Vonjena aloha ny vahoaka fa eto dia na anafatra tracteur na zato na arivotsika afaratsika zany fa efa ao anaty programmatsika ny hoe fahaleovan-tena ara-tsakafo. Olona tsy mamaky any velirano zay natao reny sa ao anatin'ny tanjotsika ny hoe tsy maintsy maleo tena ara-tsakafo tsika mandra-pahatonga an'izay aloha dia tsy maintsy mitady vahaolana maharitra mba hoentina aminjena ny vahoaka tompoklasy tompokvavy. Raha ny fantatra dia madidina ny enim-bolana ny faharitan'ny asa fanamboarana ny tora-pasika Libanona ao Tolaniaro. Tanterahana ny sabotsy teo ary natrehan'ny delegasion natarihan'ny filoham-pirenena ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny gouvernoura vaovao ny faritra Anosy ary ny fitokanana ny biraon'ny faritra Anosy. Vola ravoavy sy Tsirako Torsan hatrany. Vola mitetina 270 sy 200 tapitrisa ariary anoentina nanavoazana nyity trano misy ny biraon'ny faritra Anosy ity ka 750 tapitrisa ariary avy amin'ny faritra Anosy fa ny 320 sy 200 tapitrisa ariary kosa dia efa matsimbola avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Nandritra ny fandraisam-pitenena ny filoha Andry Rajoelina no nanambarany ireo tetikasa atao amin'ny faritra Anosy sy Androy entina nafoanana ny kere sy ampandrosoana ireo faritra roa ireo tamin'ny vahoaka ny Tolaniaro. Lehibe indrindra amin'izany dia ny fanombohana ny pipeline miainga avao efao ka hatrany Ambovombe Androy izay tsy maintsy hanomboka amin'ity taona ity. Eo ihany koa ny fanamboarana ny lalam-pirenena faha-13 manomboka ao Tolaniaro ka hatrany Ambovombe Androy ary Iosy ka hatrany Betroka. Dia hoy izy ny sasany hoe tsy ho vitsy io, tsy misy afa-matsimboly io, mandrepirepy-saina vahoaka io. Dia hoy aho hoe normal ane zany satria zareo rehetrarehetra mpitatana amin'ny fanimy teo aloha tsisy navita an'izany, tsisy nanao laharam-pamehana dia normal raha tsy matoky izy fa tsy ho vitatsika. Fa ianareo kosa miaraka amin'ny président sady mavitsika, mavita azy no miasa dia tsy maintsy tanteraka daholo ny asa rehetrarehetra zay ampanantenana tompoklasy tompokvavy. Io RN13 io dia tsy zay ihany. Manomboka ny aty Tolaniaro fa misy famatsimbola manokana hoe tsika anomboka ihany koa ny any Iosy
mandra-patonga eo be troka ataontsika goudron fa tsy tapitapenana fotsiny ihany koa ary tsy maintsy ataontsika koa zany tompolahy niaraka tamiko teo ny banque mondiale dia efa nanaiky ihany koa izy ary efa voasiny ny famatsim-bola amin'ny andro tsika zao zany so misy indray mantsy misoloky ihany ihany hoany fa tsika zao no nitondra ny banque mondiale taty nandresy lahatra hoe mba ataovy ihany koa ny erany 10 ka atao ihany koa ny étude ary ataontsika ny erany 10 andrany voromandra patonga ny atuliara tompoko lasy tompoko vavy maro ny lalana atao ny ambily be makany voy maro ny erany 6 vao napetraka amin'ny fotodrafitrasa teo ny any ambanja mandra-patonga ny adieko ny erany 44 makany ambatondrazaka ntsika an'izany miasa sika nadritra izany no nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny gouvernoura ny faritra nosy Rarombola Jocelyn vao notendrena nandritry ny filan-kevitry ny ministra farany teo fa rehefa nataony fandiniana ny antefan'ny safidinao Andriamatoa Filoha dia Andriamatoa Rarombola Jocelyn angatahapitsangana kely amin'ny Filoha efa tafapetraka somatsara eo amin'ny toerana izy satria vao avy nanao passation voateo tamin'ny gouverneur teo aloha izay lasa ministre ny travaux publics ratsevina dia voatendry ministra ny asa vaventy ny gouvernoura teo aloha atrefindrazana jery antenaina fa hitondra fampandrosoana ho an'ny faritra itasy ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra izay notanterahana tany ampefy ny herinandro lasa teo ankoatra ny fampiratiana sy ny famelabelaran-kevitra samihafa dia nisy ihany koa ny fitsidiana ireo toerana mampiavaka ny faritra itasy eo amin'ny sary ny Mampra Samuely zava-dehibe ho an'ny faritra itasy ny nampiatran'olo ny andiany faharoa amin'ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra ny faha-telopolo septambra hatramin'ny faha-roa oktobra lasa teo no antitra anteriny solombavam-bahoaka teny an-toerana fa hitondra fampandrosoana ho an'ny faritra ary hipaka mivantana amin'ny vahoaka izany hoe misandratra tazany rehetra tao anatin'izany ary renin-kaja embonahitra itsika ty vahoaka aty amin'ny faritra itasy fa tena zava-dehibe nisy n'izao zira zao taty amintsika ka hoy izahay vahoaka mankasitraka mankatelina ny mpiarakara rehetra tsy misy akanavaka misaotra satria isy fetraikana isa tokantrano isa mbaravaran'ny vahoaka ny zavatra izay atao eto ary indrindra hiteraka asa hiteraka vola miditra satria nahoana ireo tetikasa rehetra izay nolazaina dia nolazaina fa isy no betsaka ny mpamatsy vola izay ho avy hiteraka asa zany betsaka ireo tanora izay amokatra orinasa mahafinaritra voatohana ny tanora ireo be ny tanana ihany koa dia voaofana noho izany tsara mendrim-pitenana mendrim-pakasitrahana ka dia nirariny hitondra vokatra tsara asa-pahitanana ho an'ny vahoaka zay zavatra zao mpaka tsapa ary raha nahita vahoaka zay mifamezivezy teo dia mantany ny vahoaka hoe tena mahafinaritra fa mbola tsisy zavatra ohatran'izao taty amintsika ny fionana izay nisy dia anamafy ny finavan'ny ministeran'ny rarambahiny anatanteraka ny asana mpiandraketiny filoham-pirenena eo amin'ny sehatry ny diplomatie araka ny nambaran'ny ministre Patrick Radjoelina. Merci à vous. Ces rencontres nous ont renforcés dans notre détermination à mener la mission qui nous a été confiée par le président de la République, Antoine Radjoel, dans le domaine diplomatique, un domaine qui est conduit naturellement par le Premier ministre Tsai Christian et que je mène au nom de la République de Madagascar. Nisy moa ny tafanataony tamin'ireo diaspora anisan'ny antso nataony ny tokony sy ny fampiasam-bola ataon'ny diaspora eto Madagasikara eo amin'ny sehatra samihafa mba hisiany ny fampandrosoana. Nanamarika ny andro famaranana ny hetsika iraisam-pirenena ho an'ny faritra ny sabotsy lasa teo ihany koa ny fizarana mari-pakasitrahana ho an'ireo ben'ny tanàna nanaraka fiofanana sy ho an'ireo tanora mendrika tamin'ny fifananana tetikasa miavaka ho an'ny faritra itasy.
nanambatra ny filoham-pirenena fa omby miisa 5 alina no asiana kavina elektrônika tafiditra ao anatin'ny ady atao amin'ny alatromby sy ahafahan'ny Madagasikara mahatratra ny fiariana ara-sakafo ihany ity tetikasa ity izay tafiditra ao anatin'ilay tetikasa LITS na paikady ahafantarana sy anarahana ny biby fiompy. Tsy nanafina ny fahafahampo ireo mpiompyomby any amin'ireo faritra voakasiky ny tetikasa. Totosa ankehitriny ilay tetikasa LITS na paikady ahafantarana sy ahafahana manaraka ny biby fiompy taoriny nambaran'ny filoham-pirenena ny ametrahana kavin'omby elektrônika miisa 5 alina amin'ireo faritra 4 dia Anosy, Atsimo-Andrefana, Iorombe ary Androy hatramin'ity hifaran'ny ity taona ity. Isan'ny tombotsoa azo amin'ny alalan'izy ity ny fisoroana ny tsy fisian'ny Vandriampahalemana vokatry ny alatromby, eo koa ny fanatsarana ny seha-piompiana ahafahana mahatratra ny fiariana ara-tsakafo. Resy lahatra ireo mpiompyomby misitraka ny tetikasa ao Ankaramena. Igny zany mbo sy nisy kavy magnomby ompianay igny aty taloha fa izy amizao vo isy. Tena zavatra tadiavinay mikasika amin'ny fiompiana omby zany de izy angalarin'ny malaso mba ho hitanay izy raha very. Zay zany taliavinay aminazy. Ara-dalàna aminay koa fampitahaky viro tena normaly aminay zay mampirisika anahy. Satria zao fandehany hatra amin'ny fipezana ng'omby midahalo zany mandeha amin'ny kiviro io karazany numéro ndreny karasy. Very izy laha teto mandeha tany hafa mba azo tao resisy mamikiviro samble mamikiviro miasa au telefony ho zao ng'amombiko very zao numéro lafa mitana koa sisany any. Zay zany mahakorazy anay ko aminazy. Varo sidi baing lain amnazi famatara na ng'ombe zao hoitoni ya ng'ombe na ng'ombe ni pihari zai lain amin fera fikambana na mingi fukunulu zao. Ho an'ny Société Financière Internationale na SFI avy amin'ny hevondrin'ny banky iraisam-pirenena dia dingana lehibe amin'ny fisokafan'ny sehatra ny fiompiana omby eo amin'ny tsenan'ny fanondranana ny tetikasa LITS anatsarana ny fidiram-bola ny mpiompy ampaharitra ny seha-piompiana sy ny fiariana ara-tsakafo eo amin'ny sehatra nasionaly ihany koa ary mba ho lasa mpamatsy ny faritra manodidina ihany koa i Madagasikara amin'ny resaka henomby. Ny antson'ny filoham-pirenena ny ben'ny tanàna Ankaramena Ramatoa Arline Natala Ankaramena izay toerana lehibe empapetrano ny tsenan'omby mba anatsarana ny tsena ao atoerana. Andrasan'ireo mpandrarava ara-pizahantany fatratra ny fanokafana ny sistany. Mbola tsy misy anefa hatreto ny daty mazava navoakan'ny fanjakana momba izany fa nadiadiana irahantsika amin'ny vola ravoavy sy Tsira Kotorsan. Ambany alatsaky ny 10,000 ny tany fanaovam-bakisiny eto Madagasikara. Anton'izay ivery ny mpamakafaka politika no sady mpandrarah radio Karena Danira Koutson fa antony mbola mampisalasala ny mpitondra amin'ny fanokafana ny sistany na dia voalaza aza fa amin'ity volana oktobra ity no isokafan'izany. Salasalan'ny fanjakana mihitsy satria ohatrany hoe raha tsy misy an'ireo fanampiana avy any ivelan'ireo tsika zany dia tsy nisy aloha vaksiny. Ary faharoa manarakarak'izay ny fitondram-panjakana mihitsy ny tsy manao le tena fanetanana vatana mihitsy andaotsika anao an'izany fa ampitombo an'izany tany fanaovana vaksiny zany. Tsaroa fa ny firenena rehetrarehetra dia efa niakatra hatrany amin'ny 900 any ary tena fitondram-panjakana hita zany fa hoe ho an'ireo olona voan'ny aretina dia izay olona tsy nanao raha 900 ny raha ohatra 100 ny olona voa ny olona voan'ny kagravy dia 20 amin'ireo olona tsy nanao vaksiny daholo. Izay taremarika zay zany efa hita erak' izao tontolo izao. Dia nefa ntsika eto amin'ny firenena mbola tany 300 no ifampiresahana izay eo moa ny ivavahana amin'ny Zanahary mba tsy marina fa manana fahatanjahana tsika amin'ny immunisation amin'ny anina fa na izany azy zany ary misy risque be amin'le raha sanatria tapaka ka misy ny fahatongavany indrindrandrindra ny cas delta eto amintsika na tsy fanataon'ny fanjakana mihitsy hoe andao mba tena hiezakitsika anatsara n'le tany vita vaksiny. Ny mpandrarah ara-pizahantany anefa dia efa vonona amin'ny fisokafan'ny sistany eo ihany koa ireo mpitantana ny toerana izay tena ahafantarana ny Madagasikara ary tena tsy dia ny mpizahantany toy ny any amin'ny Allée de Baobab Morondava. Namarany Danira Koutson fa fanantenana ho an'ny mpandrarah ara-pizahantany ny fisokafan'ny sistany amin'ity volana oktobra ity.
ary betsaka ireo trano fandraisam-bahiny no anakatombaravarana raha toka tsy tanteraka izany. Efa fanantenana be mihitsy moa ny fandrarana ny fisokafan'ny sistany ny mampalahelo fotsy moa efa nisongona ny nosy rahavavy Ilmorisy tsika ny azy efa nisokatra tamin'ny 1er octobre ary tonga dia feno hatrany amin'ny 20 isan-jato ny fiaramanidina anankiray tonga tao amin'izareo. Izany zavatra zany no atenainy ny mpandrarà. Marina fa ny akabetsahan'ny olona mbola ho avy amin'izao fotoana izao dia ilay olona efa te hody fa noho ny fidin'ny système moa dia tsy afaka manao an'izay zareo. Kanefa izay sinina hoe fisokafan'ny système zay dia efa entina sady ampisehoana ireo mpizahatany hoe efa manomboka misokatra ny système Madagasikara ary efa afaka mametraka vinavinana fivahinianana zareo ho tonga aty Madagasikara fa hatramin'izao manko tsika marina fa nyteny ny fitondram-panjakana hoe isokatra fa hatramin'izao mbola tsy hita mihitsy hoe roviny zavatra fisokafana zay izay mahatonga ny tebotebo foana moa satria miorinasa mihitsy no sahirana amin'izao fotoana izao. Na dia fanambara aza fa ny volana oktobra no isokafan'ny sistany Madagasikara hatreto mbola tsy nisy ny daty ofisialy nivoaka momba izany ary andrasana ny fanapahan-kevitry ny fanjakana. Tsy tokony ho kandida marobe no irotsaka ho fidinina filoham-pirenena amin'ny 2024 ho Dany Rakotosan mpamakafaka politika. Nambarany fa tokony nisy ny fitambaran'ireo hery mitovy firehana. Nambarany ihany koa fa efa miditra tsikelikely amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana ny mpanao politika ary efa misy ny manao fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Ny fametrahana an'le idéologie moa zany na le foto-kevitry n'le antoko mihitsy angeny nisy olana eto amin'ny firenena tsy hoe ny eto amintsika tsy mba le hoe iza ny aro ny fiarahamonina, izy ny aro ny tontolo iainana ary iza ny aro ny fiariana satria ireo zany no mamaritra ny atao hoe développement durable moa zany fivoarana maritra fa ny eto amintsika dia hoe iza ny loko zao dia iza ny loko zao dia iza ny aka-fanjakana amin'ireo loko ireo. Tsy zavatra zay no mahatonga ny candidat maro satria samy teo miseho azy manan-kevitra daholo samy te azo an'le seza ny fitondram-panjakana. Ny mamaika ange tsy ny hoe ampivoatra ny fiainam-bahoaka fa ny mamaika ny akabetsahan'le mpanao politika ireo dia hoe ahoana ny fomba azahoana fanjakana fotsiny. Dia zay fomba fijery zay nefany tadidio tsara fa tsy manova ny nina eto amin'ny firenena fa manimba an'le firenena. Fa raha ohatra ka mazava tsara amiko rehefa mandeha ny fifidianana tokony anankitelo ihany no solotena efa mandeha zany resaka primaire zany hoe ny fifidianana avy any fotony. Ny fitondram-panjakana moa efa hitantsika hatramin'izay foana fa efa ao anatin'ny fampelezan-kevitra mialohan'ny fotoana pré-campagne moa izy filaza azy. Ninina fotodrafitrasa nataony zareo indrindra moa nataony eo amin'ny fiadinan'ny République dia nanaovana an'izay campagne de communication matanjaka be zay izay jereo tsara fa tsy manaja mihitsy an'le rafi-panjakana misy satria raha ohatra ka école zany resana tokony any amin'ny Cisco sy ny any amin'ny Zapo no fananganana anazy. Tsaroa fa ny fomba fanaovana politika eto amintsika izay mbola tsy eken'ny saiko ty lesaka mpanohatra sy mpitondra fanjakana ty. Nataon'zareo any amin'ny mpanohatra ny hatramin'izay dia ny anaratsiana foana ny fitondram-panjakana ny diabolisation zay ny azy ny pré-campagne ny. Notokanana ny zoma 2 octobre ndolakandro teo ny tao Tolaniaro ny centre ami de la vaccination ao amin'ny CHRR Philbert Tsiranana. Ifitoerana fanaovam-baksiny vaovao izay vita vokatry ny fiara-miasa akaiky teo amin'ny fikambanana fity sy ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny OMS Madagascar. Ity ifitoerana fanaovam-baksiny sakaizan'ny zaza na centre ami de la vaccination atao amin'ny hôpital Philbert Tsiranana ny totorany aro ity no fa efatra amin'ny ifitoerana fanaovam-baksiny sakaizan'ny zaza nataon'ny fikambanana fity sy ny OMS Madagascar. Ny vaksiny dia anisan'ny fomba mahomby iarovana ny zaza ho tomady fanefitry ny arety mifindra sy valana aretina samihafa ahafana mitsinjo sy antoky ny fahasalaman'ny taranaka. Ho antsika eto Madagasikara dia efa misy ny tety andro ny fanaovam-baksiny ho an'ny zaza voateraka hatramin'ny herintaona. Tokony ajaina ny fotoana voafaritra hanaovana vaksiny sy ny famerenana na ny rappel. Nanentan'ireo ray aman-dreny sy ny filohan'ny fikambanana fity mba hampanao vaksiny ny zanany izay atao maimai-poana eny amin'ny tobim-pahasalamana ny zanantsika fa zon'izy ireo no tsaboana sy arovana amin'ny aretina. Eto Madagasikara
dia efa misy ny tetiandro fanaovam-baksiny ho an'ny zaza voateraka hatramin'ny heritaona. Tokony hoajaina ny fotoana voafaritra anaovana vaksiny sy ny famerenana na rappel. Manentana antsika iray aman-dreny azavariana fa eto atao vaksiny maimaim-poana ety amin'ny tombom-pahasalamana ny zanantsika fa zon'izy ireo ny hotsaboina sy arovana amin'ny aretina. Aza manana aya fa tsy misy atahorana, tsy misy voka-dratsiny ny fanaovam-vaksiny ny zaza. Nitokana ny fotodrafitrasa vaovao tao Taolaniaro Amatomial Rajoelina vadin'ny filoham-pirenena sady filohan'ny figamanana fity ny ministra ny fahasalamana ny profesora Randriamanantany Zely Arvelo ary ny solitena maritry ny OMS amin'ny asa simoana eto amintsika Dr Charlotte Fatindieye. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana miara-miasa mandrakariva amin'ny fitondram-panjakana ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund ho fanomezana ny fanabeazana ho an'ny rehetra ka nanolotra trano sekoly vaovao indray ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Ambohibary Ifanja distrikan'ny Miarinarivo ao amin'ny faritra Itasy Tadibovao. Trano sekoly vaovao ahitana efitra telo efa misy table banc miampitrano fidiovana manara-penitra no natolotra ny fikambanana tsy miankina Madagascar Development Fund na MDF sy ny mpiara-miombonantoka amin'ny fianakaviana Tory any Angleterre ho an'ny sekoly fanabeazana fototra Ambohibary ao amin'ny commune Ifanja distrikan'ny Miarinarivo Itasy. Raha natao hanampiana ny kilasy andraisan'ireo mpianatra misy 300 mahery ny roa amin'ireo efitrano vaovao ireo dia natokana ho an'ny préscolaire kosa ny efitra iray fahatelo. Mitondra filaminantsaina ho an'ny mpianatra sy ny mpanabe ary ny ray aman-dreny tokoa ny fisiny ity fotodrafitrasa vaovao ity izay natao indrindra ho lovainy ireo taranaka faramandimby araka nambarandreo manam-pahefana rehetra ny fandimby nandritry ny fandraisam-pitenenana nandritra ny lanonana fitokanana natao ny alakamisy fa 30 ny volana septambra lasa teo. Tsy natao ny fitondram-panjakana Kilabao ny fanabeazana ny ankizy aty Ambohibary Ifanja na dia lavidalana aza no misy azy. Profon'izany ny natongava ny ministra ny serasera sy ny kolotsaina Andriatongarivo Lalatina sy ny solombavambahoaka voafito ao Miarinarivo Fetra Rakotondrasota ny antoerana nanome voninahitra izany ka naninoin'izy ireo ny fakasitrana ny fiara-miasa 3P tamin'ny tale général ny MDF Nicole Donaldson. Nantotosa foara lehibe andiany voalohany ny ministeran'ny asa tanana ny 7 hatramin'ny 9 oktobra ho avy izao ho feno dia feno ny fandaharam-potoana amin'izany araka ny fanampanazavana hoentin'ny talety général ny asa tanana. Faly miarahaba atsika rehetra na avy eto toerana izany na avy any ivelany izay manaraka an'izao haino manjery izao. Izay dia avy eo amin'ny ministerany asa tanana sy ny haitao izay mikarakara hetsika lehibe tsy ny zany fa dia mikarakara foire nationale du cuir izay nampitondrana ny anarana hoe akora Gaskar izay anomboka ny fa7, ny fa8, ny fa9 ny volana oktobra ho avy izao eo amin'ny jardin d'Antaninarenina. Eto zay dia efa manasa sady atsika rehetra ho mba ho tonga ao marobe eo amin'ny jardin d'Antaninarenina amin'ny fotoana io ary koa mba anjifa ireo vokatra vita malagasy. Izany foire zany dia eo ambany fiahiny Ramatoa ministra ny asa tanana sy ny haitao dia Ramatoa Sofia Ratsiraka izany ary ny mpikarakara dia ny CGL Madagascar. Foire lehibe izy io satria dia mafy ny nahazo ny mpanao asa tanana tamin'ny nandalovan'iny valanaretina Covid-19 iny ka manampy ary manohana ny mpanao asa tanana ny ministera amin'ny alalan'ny fikarakarana zao etsika foire akoran Gaskar izao. Izao etsika izao dia toanany tetikasa Fakmer Komeza izay mpiara-miombonantoka ao amin'ny ministerany asa tanana sy haitao. Eo amin'ny 7 eo anisan'ny standy hitantsika eo amin'ny jardin d'Antaninarenina mandrisan'io etsika lehibe io. Izany dia andraisan'ireo anjara avy any amin'ny faritra satria ny resaka hoditra moa zany ny vokatra vita azo amin'ny hoditra no ho aseho no asandratra sy ampirantiana eo mandrisan'io 3 andro lehibe io.
manany maizy azy ny mpanao asatanana eto Madagasikara resaka ohatra no resany ka zany no naresy lahatra nyreo mpiara-miombina antoka reto ny avy eo amin'ny Komeza hoe andao toanana ampina ireo mpanao hoditra mpanao asatanana avy amin'ny vokatra hoditra eto amin'ny firenena. Maro ny zavatra famparatiana toy ny kiraro, fekibo, reny cartable, sy ny sisa ka dia izany dia efa fanoana lehibe sahady ataon'ny ministera ny asatanana sy ny atao any mpanao asatanana. Be dia be ny zavatra hitantsika mandrisan'io 3 andro io. Isy varitra fampirantiana eo amin'ny jardin Antaninarenina, isy koa karazana atsikasa lehibe, isy koa conférence, isy koa reny rencontre bitsobi moa ny fiantsoantsika azy. Hitantsika koa zany mandrisan'ireo 3 andro ireo izany dia atao amin'ny hôtel Le Pavé Antaninarenina. Ka dia eto zay dia manasa atsika rehetrarehetra mba ho tonga marobe satria ny fahatongavantsika dia efa mampiseho sady fanoanana an'ireto mpanao asatanana reto, ary koa manasa atsika indrindraindrindra mba anjifa ny vita malagasy satria zay koa dia efa fanampina goavana be omentsika an'ireto namana mpanao asatanana reto satria dia manana maizy azy, manana ny fahaiza-manao ny mpanao asatanana malagasy. Koa dia entanina atsika rehetrarehetra mba ho tonga marobe eo amin'ny jardin Antaninarenina ny fafito, ny favalo sy ny fasivy ny volana oktobra ho avy izao. Eto zay dia efa mitondra teny fisaorana sahady ho an'ireo partenaire marobe izay miaraka manohana an'ity hetsika ity, ary tsy adino ihany koa ireo ainao manjery, ireo mpanao gazety maro isan-karazany miara-miasa amin'ny ministera ny asatanana sy ny atao izay manohana an'ity hetsika lehibe izay karakarain'ny ministera ity. Hitantsika ao koa reny banque nasainay ho tonga ao ny Solidis Madagascar, ao ny BV Société Générale, ary hitantsika ao koa ny fandarana asa fiarina izay fandarana asany Andriamatoa Filoha izay manampy an'ireo mpandraharaha. Dia zany daholo zany zavatra ho hitantsika mandritra n'io hetsika lehibe izay atao amin'ny Le Pavé io, satria tanja zany dia mba ahafan'ireto vokatra vita malagasy reto mba ivoaka anana ny kalitao maizy azy mba ahafana miatrika ny tsena iraisam-pirenena. Zany daholo zany no zavatra hitaoko dia mamerina fisaorana antsika rehetrarehetra tompoko ary mirasoantsika rehetra ihany koa. Zava-dehibe ny fampiasana ny angovo azo avoizina mba hampitomboana ny famokarana herinaratra sy hanatsarana ny famatsiana herinaratra isa-tokantrano. Fotoana izao irosoana bebe kokoa amin'ny fampiasana ny angovo azo avoizina amin'ny rianandro na ny hydroélectricité. Mbola ambany ny tany fisitrahana herinaratra eto Madagasikara satria tsy misy afa-tsy 15 isan-jato ny mponina no manana herinaratra ary miankina be dia be amin'ny solika sy ny vidin-tsolika ny famokarana. Manomboka amin'ny ity volana oktobra ity dia hiditra amin'ny fotoanan'ny maintany na ny période d'étiage isika ary ahina hiteraka délestage indray izany raha ny faneho-kevitry ny mpandraharaha. On va rentrer malheureusement en octobre, novembre, décembre dans une période d'étiage où il y aura un petit peu moins d'eau, donc les barrages hydroélectriques tels que la Mandrake et Andékalec vont produire un petit peu moins. Ça nous posera encore sans aucun doute des problèmes de délestage. Maintenant, on a vu que le gouvernement a signé une nouvelle turbine pour Mandrake 3. Donc c'est une occasion de se diriger vers l'hydroénergie et il faut sans aucun doute, aujourd'hui c'est une certitude, passer sur une étape un peu plus grande et pouvoir concrétiser le projet Saoufk. Zava-dehibe raha nambarany ity mpandraharaha ity ny fanaovan-tsony mikasika ny Mandraka 3 no tanterahan'ny filoham-panjakana tamin'ny Paris ny 20 septambra lasa teo. Fotoana izao irosoana misimisy kokoa amin'ny fampiasana ny angovo azo avoizina indrindra ny hydroénergie ary irosoana bebe kokoa amin'ny fanatanterahana ny tetikasa Saoufka.
Vitasiny tamin'ny fotoana io ihany koa ny famatsiam-bola mikasika ny teleférika izay heverina fa ama olana maro eto Antananarivo tsy eo amin'ny sehatry ny fifamoivoizana ihany fa eo amin'ny lafiny ara-tontolo iainana ihany koa. Donc le téléphérique est un moyen de transport urbain et de mobilité urbaine très sécuritaire et décarboné si toutefois le téléphérique est branché à des centrales hydroélectriques. Donc Mandrake 3, c'est une excellente opportunité qu'il fallait saisir et il faut faire Mandrake 3. Et maintenant il faut passer à une étape supérieure, c'est-à-dire avoir de l'hydroénergie de masse, abondante, de qualité, avec une énergie décarbonée pour pouvoir faire que le téléphérique soit une mobilité urbaine propre et verte. Marianne, famora kokoa ny angovo azo avozana ary ahafahana manarina ny orinasa Jirama ireo tetikasa lehibe famokarana angovo avy amin'ny riandrano. Maro ireo fanambin'ny APMF na ny agence portuaire maritime et fluviale eo amin'ny sehatry ny fotodrafitrasa raha ny fanamariana nentin'ny tale général n'ity Antokondrara ity ny andindiny avy hatrany eo amin'ny sariny Mamy Rasoanaivo. Ny fanamby lehibe aloha dia amin'ny resaka fotodrafitrasa satria zany ataoko hoe mbola misy amin'ny ankapobeny ireo le olana mahakasika ny fotodrafitrasa indrindrandrindra ny resaka seranana zany na ny an-dranomasina io zany na ny an-dranomamy. Efa misy moa zany amin'izao ny ataoko hoe fametrahana ny drafim-panorenana national zany na ny antsoina hoe schéma directeur national de développement portuaire izay hitondra antsika zany any amin'ny horizon 2040 amin'ny hoe fanitarana zany sy fanatsarana andro lay seranatsambotsika ka amin'izao fotoana zao moa zany ny tena hoe efa mandeha tanteraka dia ny sera fanitarana zany seranantsambon'ny Tomasina ary aoriana kely zany dia hiditra any amin'ny seranantsambon'ny Toliara ihany koa isika ary aorianan'izay zany dia hijery andreo seranantsambo resa-pirenena toy ny Mahajanga sy Antsiranana ihany koa zany aorianan'izay ka ny fahavitahany io drafim-pirenena momba ny fampiroboroboana ny seranantsambo zany dia fitaovana anankiray hoentintsika zany hijerena ny fanatsarana ny resaka fotodrafitrasa ny seranana. Eo amin'ny lafiny ranomamy indray dia efa azo lazaina hoe tonga ny mananjara zany tsika zao eo amin'ny sehatry ny canal de Pangalana zany. Tsy maintsy hiezaka tsika ny tazonana an'izay ataoko hoe fluidité ny eo anelanelany Tomasina sy Mananjara izay ary progresser progressivement zany vers le sud zany hoe anenjika ny Manakara ihany koa zany tsika atoato zany. Ny canal de Pangalana moa dia hatrany Farafangana ka ny fahatongavana ny Farafangana zany ny tanjona. Rehefa milamina ny ataontsika hoe ny voie navigable dia anisan'ny zavatra tsy maintsy jerena ihany koa zany ny seranatsambo an-dranomamy izay efa fampidiniana ankehitriny amin'ireo mpiara-mombon'antoka toy ny pôle intégré de croissance zany dans le cadre ny promotion ny tourisme zany sy ny agriculture durable dia ireo mitambatra zany hoe ny voie navigable sy ny seranana an-dranomamy no hitondrantsika koa any amin'ny ataoko hoe fivoaran'ny resaka an-dranomamy zany. Akoatr'izay moa dia efa manomboka koa zany zay zao mijery an'ireo ranomamy hafa akoatran'ny inty izy canal de Pangalana zany. Anisan'ny défi ihany koa ny lafiny arloza zany hoe ny resaka sécurité zany. Raha ny remarque moa zany aloha tsika tato ato dia fa mba fa nisy fienana be ny loza an-dranomasina. Ireo vaovao tapatapany isika izao tonga nandrava ireo tsena any amin'ny sisin-dalana manamorona ny bypass sy ny polisy ny tompon'andraikitra androany maraina ady mivady tetsina ny sandy ny farana tamin'ny fandoroana ny trano.
Chez S Atelier, commandez votre spécial coiffure. S Atelier 100% Vulgas Création. Téléphone 032 02 897 58. Facebook spécial couture coiffure. Changez de look facilement avec la création spéciale coiffure. Anatinany coopérative Copiama B47 mampitoana Antananarivo sy Fianarantsoa taoriny lozam-pifamoivoizana nitranga tany Anteza Mbomasoa ka nafatesan'olona misy 12 ny sabotsy 2020 ny volana septambra teo araka ny fanambarana avy amin'ny ATT aritra 10 andro ny fampietona ary nodidina anaraka fanofanana manokana ireo mpamily tompon'ny fiara ary ireo tompony andraikitra samihafa eo anivon'ny coopérative raha ny fanambarana nataon'ny coopérative dia hiverina amin'ny laony ny asan'izy ireo amin'ny 9 oktobra ho avy izao. Nanao be mitra teny amin'ny bypass ireo polisy sy tompona andraikitra androany maraina tonga nandravy ireo tsena amin'ny sisin-dalana manamorona ny bypass izay efa nanaovana fampitandremana ireo mpivarotra lasa fa tsy manara-dalàna ny fananganana tsena manamorona izany lalan'izany tsy maintsy inandray andraikitra ireo manam-pahefanana nalaza ireo araka ny fanazavana. Ady mpivady Tetsy-Ndansara ny farana tamin'ny fandorana trano araka fampitam-baovao dia izy mivady no niady dia nidorandra lehilahy ny trano izay marina fandrafozany mahany koa ny trano teo ankilany samy nitory laina vandozy ireo tompo-trano efa nosamborona kosa ilay lehilahy. Nanaingy tolakandro raplalao Baria à la Réunion raha ny vaovao farany dia tsy anisan'ireo any Kinshasa efa Berboyer vodlarana vony volaza moa fanaratra nandritry ny fanazarantena ihany koa Abel Anissé mailao izany dia natsoina anampy ny Baria hitsirandria tsy ferana mpilalao ny Adresaya anio ariva no anainga iazo any Kinshasa ireo mpilalao avy eto an-toerana ny 7 oktobra ho avy izao ny lalao mandrosa fanandrinantsika malagasy ry zareo RDC ao Kinshasa ny 10 oktobra kosa ny lalao miverina etsy amin'ny kianjan'ny Baria Mahamasina. Matiny homamiadana omaly maraina teo amin'ny 7 taonany i Bernard Tapie mpitantanany Olympique de Marseille sy ny Adidas teo aloha ny tenany ny taona 74 izy no niditra hôpitaly rehefa tratry ny homamiadana teo amin'ny vavondy ary entina izay nefara tamin'ny fahafatesany. Napetraka tamin'ny fomba ofisialy androany ny fampiarovana sy fandriampahalemana ZS ICOUP tetsy amin'ny hôtel Carlton Anosy no nanatanterahana izany fotoana izay nampahafantarana ny momba ny fanovana drafitra eo amin'ny tafika ary nisina ady hevitra momba ny fandriampahalemana eto Analamanga. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Ny arposy ny sito mahery ny vakitrano ny asandalo ary ny fakanakeriny no anisany endriky ny tsy fandriampahalemana miseho ary mahazo eto amin'ny faritra ny Lamanga. Ireo olom-boafidina natrika ny lanonana androany teny amin'ny Carlton Anosy dia miantso ny tokony halamafisana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Misy an'ilay atao hoe kany manainga zipo izay lalan'ny dahalo fangalatrombo mihitsy eo amin'ny limitrofina ny Zorobe, Akazobe, Ambodratrimo. Mafapana ary lasa zone rouge mihitsy izy io tatoato. Misy ny opération ataon'ny gendarmerie pirenena ny amin'izao fotoana izao ka efa misy vokatra azo tsapahitanana fa tena mba irinay re Andrio Madou Ministra raha azontsika mba averina sokafana io kany manainga zipo mahazaka vata miaramila hatrany amin'ny 20 hatramin'ny 100 lahany io kan io. Dia mangataka zahay amin'Andrio Madou gouverneur mahovakina lalana mampitoerana Manjakandriana sy Ambozory Ambodratrimo fa tsisy lalana ao. Dia eo zalahy miditra dia manao izay tiany ataony rehetrarehetra. Faharoa, tena tsy ampy olombelona ary tsy ampy fitaovana, tsy ampy miaramila amintsika amin'ny resaka izao ka mamono olontsika satria nisan'ny dalo indray betsaka no nisan'ny mpitandro filaminana. Farim-piarovana sy fandriampahalemana anisan'ny kely raha ny velarany ny ZDS ICOUP izay misana ny fandriampahalemana eto Analamanga ka ny fizy no tena sarotra indrindra ny fifehezana ny fandriampahalemana hoy ny minisitra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotonirina Richard. Malona ny tsy fandriampahalemana izay mampitaraina ny mponina avy hatrany dia isy ny fandraisana andraikitra ho raisin'ny ZDS ICOUP. Tanatin'ny andro vitsivitsy na herinandro vitsivitsy dia niteten'i Madagasikara izay eto amin'ny ministera fiarovam-pirenena nanazava izany firafitry ny tafika Malagasy vaovao izany
amin'ny vahoaka rehetrarehetra amin'ireny faritra reny izay fantatsika fa misy moa zany ny faritra fiarovana sy filaminana folo vaovao izay solony ireo faritany miaramila anakenina teo aloha ary fantatsika tsara koa fa anatin'izany faritra vaovao zany dia misy atao délégué militaire régional izay miara-miasa akaiky amin'ny gouverneur faritra sy ireo préfet de région rehetra ary ety kopa moa dia atao fararano dalonana satria eto kopa no misy ny capitaleny Madagasikara dia Antananarivo renivohitra zany eto ihany koa misy an'ireo toerana fandraisana ny décision samihafa na centre de décision samihafa eto ihany koa misy an'ireo état major samihafa amin'ireo tandro filaminana ary farany dia eto ihany koa no sady bemponina no misy fifamezivezena ezaka indrindra eto Madagasikara ka rariny sitsiny raha nataontsika angeza-piasana amin'izao ny fanazavana an'izany fanisina ny rafitry ny tafika malagasy zany mandaraka zany dia fantatsika ihany koa fa ankehitriny dia somary miverina ny tsy fandriam-pahalemana eto amin'ny Antananarivo renivohitra ary andriamatoa prime ministre lehibe ny gouvernement dia efa namory ny OMC national tany amin'ny mpampanjakana Mazorivo mikasika ny famerenana an'izany fandriam-pahalemana zany eto Antananarivo dia araky hitanareo amin'ny haino manjery araky hitatsika amin'ny tambazotra sosialy samihafa dia betsaka ihany koa reo menomena noho ny asan-jola eny amin'ny faritra samihafa eny izay ilaitsika valo aingana mba iarovana ny ain'olona sy fananana hitandrovana ny fandriam-pahalemana ahafahantsika miaina anatin'ny filatona. Ny filohan'ny Antemirandolona Razafy Herimanana sy ny gouvernora ny faritra Analamanga Era Somarimaka dia samy makasitraka ny ezaka tanterahan'ny ministera ny fiarovam-pirenena amin'ny fanavaozan-drafitra ny tafika. Mila fanentanana ny rehetrarehetra amin'ny fiarah-miasa ary efa misy moa ny fiarahan'ny telotota zany hoe ireo mpitandro filaminana anankitelo izay hiara-iasa ary ifameno ireo ary mihitsy manatelitsika fa ho vetivety dia ringatra ny dalo ringatra ny inona moa ireo manao ratsy ary araka ny tenen'ny président sénat eo misy dia zanakitsika eny izy ireo ary zay no somary masarotra an'le izy mitsoka le dalo dia hanetrano dia hoe zanakay tety foana ka araka ny teniny teo dia hoe tsisy fampitandremana nefa natao vita amin'ny fampitandremana fa miditra amin'ny asa amin'izay zao mba andry fahalemana ny vahoaka malagasy ary saotra andriamatoa minisitra fa zava-dehibe iny ary tena zavatra ilain'ny vahoaka ary ny tena mahafinaritra dia zao tsy andrelakory ny mpiara-miasa aminao baikina amin'ny ministra teo rariva ihany dia efa hitatrika amin'ny fiatraikany izany manerina aloha ny Analamanga ary minao fa manderina Madagasikara dia hozay daholo. Teo dia samy resilatra ny rehetra fa ilaina ny fifanomezan-tanana amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. No tanterahana ny faharoa sy fahatelo ny volana oktobra teo ny fionam-be maneran-tany ny fiangonan'i Jesoa Kristy olo-masiny andro farany. Nisy ny fanarahana izany mivantana omaly alahady ary averina amin'ny alahady ho avy izao. Ny fiangonan'i Jesoa Kristy olo-masiny andro farany izay isan'ny nandray anjara tao anatin'ny fiatrehan'ny mpiray tanindrazana ny valanaretina Covid-19 izay niteraka fahasahiranana. Jemima Radaniel sy Mirasoanef. Mikatsaka fitoniana ara-panasy fiadanana io no hevitra nentina nanamariana ny sionambe maneran-tany izay fanao ny fiangonana Jesosy Kristy ho an'ny olo-masiny andro farany izay indroisa taona tamin'ny 2 sy 4 ny volana oktobra teo ny anjian'ny faharoa ny ity taona ity raha ny volana aprila sady kosa no nanatanterahana ny anjian'ny voalohany. Araka izany dia ahafahany ampijery mahatsapa fiadanana ny fanarahana ny fivorim-be maneran-tany izay mbola isy famerenana izany ny alahady ho avy izao amin'ny fahitalavitra nasionaly. Ny fiaonam-bean'ny fiangonan'i Jesoa Kristy ho an'ny olo-masiny andro farany dia fivoriam-bavaka iray izay ampitaina maneran-tany izay ho an'ny ireo mpiambin'ny fiangonana sy ireo naman'ny fiangonana izay liana amin'izany ahafahana mandray ireo afatra sy hira manentana amin'ny fanahy ahafahana matsapa fiadanana. Nalohana ny fiatrehan'ny firenena malagasy sy ny mponina ny valanaretina Covid-19 izay niteraka fahasahiranana tanteraka dia isan'ireo nitondra ny anjara birikiny tamin'izany ny fiangonan'i Jesoa Kristy ho an'ny olo-masiny andro farany. Dia tahaka ny firenena maro maneran-tany dia tena niara ny valanaretina io tokoa
tao anatin'izany dia amin'ny fiangonana miezaka manaradian'i Jesosy Kristy dia miezaka ny fiangonana zany mba hanolotanana ihany koa zany a hiatrika amin'ireo fahasahiranana zay hatrehan'ny vahoaka. Teto Madagasikara manokana dia misy hetsika maro zany mikarakarain'ny fiangonana mba hanamaivanana ny fahasahiranana sy ny fahoriana. Zany fiaraha-miasa zany moa dia iarahana miasa amin'ny fanjakana. Ny anisan'ny zavatra nataon'ny fiangonana dia ny fanolorana fitaovana, ohatra ny fitaovana fiarovana reny ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana. Anisan'ny natao ihany koa ny famatsiana karazana sakafo izay mety ho ilaina amin'ny fotoan-tsarotra indrindrandrindra tamin'ireny kereta any atsimo reny. Ho an'ny eto Madagasikara tamin'ny taona 1970 no nijoro ara-pomba ofisialy ny fiangonana raha toa ka tamin'ny taona 1970 no niorenan'izany tany amin'ny fiobeny tany États-Unis. Ka amin'izao misa roa ny tsatoka eto Antananarivo, 3 kosa ny district izay any Fort Dauphin, Toamasina ary Antsirabe, ary misa 7 ny sampana izay any Majanganroa, Fianaratsoa ny 2 ary iray avy any Ambositra, Fianaratsoa ary Toliara. Misa 2 kosa ny mpivavaka na ny mpiamana eto amintsika raha efa mahatratratra any amin'ny 12 tapitrisa maneran-tany. Resiny tam Anosibe tamin'ny isa telo de tery 13 no 12 ny savonnerie tropicale omaly tolakandro teny amin'ny kianja maki ho fitina aminao ato anatin'ity fanadiadiana ity ny fizotran'ny lalao sy ireo vokatra hafa ihany koa Norbert Kotomalala. Tsara toerana eo amin'ny larana faharoa ao anatin'ny vondrona misy azy ny tam Anosibe. Taorin'ny fandraisana azo no maly tolakandro nanoloana ny savonnerie tropicale teny amin'ny kianja maki Andotapenaka. Resin'ny tam manao akanjo mainty amin'ny sary tamin'ny mokafoy 13 ny savonnerie tropicale manao mavo. Raha nendry taloha tamin'ny ankapobeny dia niady ny lalao. Azo lazaina ho ny fantanja tsara ny rotota teo amin'ny tanjaka na ny lavin'ny teknika. Teo am-pialatsasatra dia ny fanakaiky hatrany ny isa teny amin'ny solaitra be. Teo amin'ny fidirana faharoa dia samy mitoto tao anaty evany rotota. Na hay niary ny elanelana isa tokana azy ny tam na dia nanindry mafy aza ny savonnerie tropicale tao anatin'ny 10 minitra tsy iravana. Toy izao kosa ireo vokatra hafa. Ny mangara nandresy mazava ny 15 avenir tamin'ny 20 ny JST Anambondrina tafavoaka ihany koa nanoloana ny 3,5 Namboditsiry tamin'ny tery de tery 5 ary ny TFM Kasina kosa dia sahirana nanoloana ny zareo ikopa nefa na dia izany aza dia nivoaka nandresy ihany boakely manohitra tamin'ny 7 ary ny tam Anosibe sy ny savonnerie tropicale 13 nandresy ny tam Anosibe. Ekipa 12 eo amin'ny lehilahy ary 10 eo amin'ny vehivavy no miatrika ny fiadinany io tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny Sokazy N1A eo amin'ny taranja basketball. Fanadiadiana irahantsika amin'ny Norbert Kotomalala. Ny asabotsy tolakandro teo nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny dingana faharoa amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny Madagasikara eo amin'ny taranja basketball N1A lasy-vavy. Eo amin'ny Sokazy lehilahy dia ekipa 12 no mandray anjara amin'ny fanana izay ahitana ny COSFA, COSPN, JNBC, ny MBTL avy eto Analamanga, ny CBAM sy ny SCB avy any Boeny, ny COSPN 2 sy ny ASCUT avy any Atsinanana, Analamanga loatra mangoro, Cosmos avy any Diana, AJRT avy any Indroy, ISF Matsiatra Ambony, 10 kosa no mpandray anjara eo amin'ny vehivavy. Nandritra ny andro voalohany sy faharoa dia saika nivoaka mpandresy avokoa ireo ekipa goavana amin'ny taranja basketball Sokazy N1A ity. Toy izao ary ireo vokatra hafa. Teo amin'ny lehilahy dia ny COSPN nandresy ny ASCB Boeny tamin'ny 9 no 13. Ny COSFA niondrika nanoloana ny ASCUT Natsinanana tamin'ny 9 no 12. Ny USF nandresy ny AS Fanalamanga tamin'ny 9 no 10. Ary ny CBAM avy any Majanga nandresy ny AJRT avy any Androy tamin'ny 9 no 15. Tokosio kosa ny vokatra teo amin'ny vehivavy. Ny MBTL Analamanga nandresy ny ASCUT Atsinanana tamin'ny 5 no 7. Ny ASSM niondrika nanoloana ny JEA tamin'ny 9 no 12.
ary ny cospenina deo nandresy ny fandrefiala tamin'isa 5 no 7 ny SPBC nandresy ny ankaratra tamin'isa 2 no 5 Natanteraka fivoriam-be voalohany ny mpitantana ny ligina Analamanga eo amin'ny taranja Lomano ny farany herinandro teo. Nivoatra nandritra n'ity fivoriana ity ny fandaharam-potoana eo amin'ny fifaninanana sy ny fanolorana ny fandaharan'asa eo anoloan'ireo club. Norbert Kotomalala. Totosan'ny farany herinandro teo tetsy amin'ny ainina isam-pefolo ny fivoriam-be tsy ara-potoana fanao isa-taona ho an'ny taranja Lomano. Tokana anatrika ity fivoriana ity avokoa ireo tompon'andraikitra isaky ny kluba nimpana betsaka tamin'ny fandaharam-potoana sy ny politika ankapobeny faharoborobona ny taranja Lomano eto Analamanga ny fivoriana. Fivoriam-be tsy ara-potoana assemblée générale extraordinaire satria raha tena izy tokony volana novembre ny assemblée générale ordinaire dia présentation ny comité directeur vaovao an'ny ligue Analamanga, présentation ny programme ty tao pilomanosana vaovao ity zany ary présentation any membre. Atony fa raha hoe ny programme moa zany dia tsy miala tsy ny programme moa zany fa hoe ny vina hitondrana anazy zany dia tsy miala amin'ny fampiroborobona taranja Lomano fa miala amin'ilay course mahazatra dia fampiroborobona amin'ny ankapobeny ny taranja aquatique rehetra mihitsy zany. Araka ny fandaharam-potoana napetraky ny mpitantana ny ligue dia tsy maintsy nampifanarahana amin'ny fandaharam-potoana ny fédération ny fisokafan'ny faninany eto Analamanga izay hanomboka ny tapatapaky ny volana novambra 2024. Vaovao ara-panatanjahantena ireny ihany koa no entiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity anio ity. Mankasitraka be dia be anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Akasitrahana hatrany ihany koa ny spécial couture et coiffure amin'ny fikarakarana ny taovolo. Veloma tompoko.